Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Ankafa lina ndaina rapana tsikareta panaraka tsitapaka ny tv.com sy radio.com le cœur et la voix de Madagascar. Malona ny fahasimbana izay hita amin'izao fotoana izao eny amin'ny hitrano fohibe mampiry baipoly malagasy dia misy ny vina izay kasany hipikambana ao anatin'ny tia fohibe ity miaraka amin'ny PDS n'Antananarivo ny asina Andriamanjato ny anao fananganana sy fanamboarana ity trano ity. Nisy ny fanambarana sy filazalazana nataon'ny fikambana mafonja ao anatin'ity fikambana mampampiry baipoly malagasy ity teny amin'ny fohibe Antaninarenina teny androany. Le trano any ambony zany efa zato taona mahery satria novidiny mampiry baiboly izy ty a tamin'ny 1965 5 700 sy arivo de taty aoriana taty amin'ny taona 20 no nanorenana ny zavatra hafa zany mitohy ny ry trano efatra naibe ao ambony ao io satria de trano tany be io ambony io fa tsy trano vato akory fa tena trano ny tany manatahotratraoany io izy io tsy ny entretien maraky nylazako teo hoe eto tanina reny sika de misy glissement ty terrain ty ka le glissement ombany eo raha midinao nareo de mahita azy ao efa misy mivavaka eo ombany eo a mitsisaka ny toerany mitsisaka ka tsy maintsy miainga avy any mifotoka any ambany to ihany mihitsy any am'le tany mafy mihitsy zany any zao ny indiana de vao afaka manangana. Mety efa azo fantapantarina de mety anao ohatra le trano vaovao atsangana le trano vaovao atsangana dia rihana dimy. Ny antony de izao tia taninarenina tia tsy azo anaovana trano mihoatra ny rihana fitoka amin'ny lalam-panjakana de tsy maintsy eo amin'ny rihana dimy eo na enina parafahabeny no atsangana eto ka manana endrika ohatrany hoe jumelle izy io efa ho atsangana trano anakiroa mitovy zany a miara-mitsangana tahaka izao de misy elanelany tsy fantatra mihitsy zany fotoana anyboan'ny asa manaona ny fanampiana avy any velany ho aizanareo mandrapavita ny trano. Ny fanampiana avy any velany de tsara ny alalantsika fa ny fikambanana mampiry baiboly eran-tany izay mpanome mpiantoka ny fikambanana mampiry baiboly malagasy dia tratra ny fahasairanana ary mazava be ny azy partenaire sika manomboka izao fa tsy misy tsony zany le avy any hoe iny anao vontrano vaovao tsy misy fa ny ezaky tsika eto toerana no anangana azy de araky filazako teo hoe misy teknisiany ingenierana koa efa miara-miasa de zareo no mijery hoe atsetitsika izao atsetitsika izao atsetitsika izao otrinona ny volao ampelatanana arakarak'izay no anapahana hoe ovina ny tena anomboka azy. Un milliard d'ariary le vola tetavina efa 4% ao an-tanana amin'izao araky ny voalazako teo zany efa misy ao fa ny chiffre exact tsy fantatra tsy fantatra satria tsy ao nyfandarana ra vola ao fa ny finoko a tamin'ny fivina ifarana de efa misy vola maromaro ao iaingana satria misy olona efa nanomboka ho aizy zahay efa amboarany ty andriamanitra mahalala an'izany fa tsy hoetsentsy brao ny asana zay ialana eto rehefa namboarana ny tisany ity zay mafika manao koery baiboly azy mandeha amin'ny finoana ny zavatra rehetra fa tsy mandeha amin'ny zavatra hitamatro ia efa antaonany maro ty trano ty no natsangana ary vokatr'izay de efa nisy expert manokana amin'ny resaka fanaovatrano mijera de mahita fa tena efa ambivotra ary mampatahotra na nompetraka ato ary misy efitra amin'ireo brao sasany efa misy fissure lehibe mihitsy ary nylazainy fa hoe tena aingana de aingana ny tokony anarenana sy anamboarana nyzanytrano zany itiako azavaina hoe tena mila arodana hatramo fotony de manao fananganana sy fanorenana trano vaovao mihitsy zany a de izay ny antony mahatonga amin'izao hetika rehetra resantsika. Enina mantsy ny kasaina ho atsangana tokotokony eo amin'ny heritaona sy tapany eo ny construction fotsiny aloha zay mbola tsy ao anatiny zany ny fandravana mampiry baiboly tena manana antom-pisiana anankiefatra
ka izay dia misy service département PDB tsy ilay boky hitantsika dia hoe izay ny atao hoe mampiery fa misy département fandikateny ao misy département mikarakarandreo hoetika maro samihafa dia izay sehatra rehetra izay no miasa ato farafahakely ny 40 ny mpiara-miasa manerana madagasikara afaka mampiodina nyizany mampiery baiboly izany a akoatr'ireo mpanampy atsitra koa izay tena manampy manakoana moana PDB ny mpanakanto avy ao a Ndrina Ramamonjy Laurent Rakotomamonjy Christophe Ratrema Joseph Daf Paris ny sisa tena hoe ireo mpanakanto fantatra rehetra amin'ny sehatry ny fitoriana filazantsara ny boky artiste evangelika izany a manantony telo lehibe a matoa mandray anjara mavitrika ao anatin'izao voalohany aloha izany a dia hoe resy lahatra izahay satria izay mampiasa tenin'andriamanitra ao anatin'ny herataonay dia hoe mila ampiana ny mampiry baiboly amin'izao fananganana antranoizao faharoa izahay mihitsy no mivory teto taloha izao moa tsy azo atao intsony dia zareo nanome fahafavana ho anay dia anjaranay indray izany zao a no manampy azy ary fahatelo a sehatra iray itoriana ny filazantsara ihany koa io fotoana io izay efa anjaran'ny mpanakanto rahateo dia izay koa izany a no antony fahatelo andraisana anjara ao anatin'ny fotoana io mpanakanto eo amin'ny dimy amby roapolo eo izany a no andray anjara sy izay mahafeno a eo anatin'ny roa kamfatosany ka hatramin'ny dimy arivo fa ny dimy eo izany a karazana mpanakanto arakaraka misy ireo efa fantatra efa ela be misy ireo tatiarina misy karazana kadokira samihafa hatramin'ny rakasika hatramin'ny raha zao hoe amin'izao fotoana izao izany hoe misy karazana seho izany ohatrany hoe mariky ny fiombonana sady fa any rehetra ny baiko Lili Rafaralah, chef de service média à Montpellier-Baïboulie.